Ny 25 hatramin'ny 29 novambra lasa teo no tontosaina tany Antsiranana ny komity faobe faha-38 ary ny zaikabe fahavalon'ny ffkm. Ankoatra ny raharaha anatin'ny ffkm dia noresahana ihany koa ny momba ny raharaham-pirenena, ao anatin'izany ny fampihavanam-pirenena. Andeha ro jerena ny sary. Manamafy ny fanohizana ny dingana ho an'ny fampihavanam-pirenena ny ffkm tao anatin'ny fanambarana izay navoakany taorian'ny komity foibe faha-38 izay notontosaina tany Antsiranana. Saingy miova endrika ny fomba itondran'ny ffkm izay fampihavanam-pirenena izay. Ao anatin'ny ezaka ho fanohizana ny ezaka natao tamin'ny fampihavanam-pirenena. Anisan'ny vina napetraky ny ffkm amin'ny famelomana ny sampan'asa ekumenika ny fananana fiarahamonina mirindra sy toekarena miarin-doha. Miantso ihany koa ny fandraisana andraikitry ny rehetra amin'ny fanatanterahana ny vina ny ffkm. Noresahana ihany koa tao anatin'ny fivoriana tany Antsiranana ny raharaha sosialy hafa. Anisan'izany ny momba ny fiatrehan'ny ffkm ny fivavahana hafa ao anatin'ny fifanakalozan-kevitra. Eo ihany koa momba ny raharaha fikambanana mampiely Baiboly malagasy na ny FMBM. Eo ihany koa ny momba ny fampihavanam-pirenena. Momba ny raharaha anatin'ny ffkm. Tapitra ny fotoam-piasan'ny filohan'ny fiangonana fjkm, ny mpitandrina Lala Rasendrahasina, amin'ny fitarihana ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara. Ny komity foibe faha-38 ary ny zaikabe fahavalo dia naneho fisaorana azy tamin'ny fitantanana ny ffkm nandritra ny taona 2015 tao anatin'ny fanambarana niaraisan'ny ffkm. Araka ny fifandimbiasana andraikitra dia ny filohan'ny fiangonana flm, Rakoto Andor Modeste, no mandimby toerana azy ary hitondra ny ffkm nandritra ny taona 2016. Manomboka ny volana janoary no handray ny andraikiny ny filohan'ny ffkm vaovao. Ny filohan'ny ffkm efatra mirahalahy, ny filohan'ny fjkm mpitandrina Lala Rasendrahasina Haja, ny filohan'ny flm Docteur Andor Modeste, ny filohan'ny fiangonana Ekar Monseigneur Razanakolona Odon Marie Arsène ary ny filohan'ny EEM Monseigneur Ranarivelo Samuela Jaona dia nandray anjara tamin'ny komity foibe faha-38 tany Antsiranana ary manao sonia ny fanambarana iraisana.